Misy vaovao mihitsy aty! Tadidinao ve ilay Aigle d'Or nangalantsika sary tamin'iny? Ouverture officielle Aigle d'Or Analakely, 3 décembre amin'ny 8 maraina. Hisy ny animation Zumba ary ny animation quiz mety azahoanao loka marobe. Eh! Misy fihenam-bidy jusqu'à 60% ao. Tafiditra ao anatin'izany ary ny t-shirt, ny ranomanitra, ny kiraro ho an-dehilahy sy ho am-behivavy. Dia tsy adino koa ny poketra Scarlett. Zay. Ndao daholo ary e! Asabotsy izao fotoanantsika. Tongava daholo rankizy a! Aigle d'or, manandratra avo ny antsika.